Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a. Maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray, miaramita no samy salama, miaramita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy iporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. L'art, manolotra anao ny le JT. Sanjay Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alakamisy fa 1 ny volana novambra taona 2024 faly indray zay tafaraka amintsika tompoko lasy tompoko vavy ao anatin'ny logité eto amin'ny Dreaming izany asainao anaraka izany hatramin'ny farany ary miarabanao zay tonga soa miaraba ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ireto loha toem-baovao-tsika ho any anio. Nahiditra ponja vonjomaika ao Marofoto ny proviseur sy secrétaire général lycée Philibert Tsiranana ao Mahajanga no fanaovana kolokolo tamin'ny fanadinana baccalauréat farany teo. Tsy mbola totoza hatramin'izao ny fisavanany trano Paris Martial ilay mpandrarany omby nisy namony tamin'ny fomba feno ambibina noho ny tsy fisiany taratasy manome lalana izany tany Miandrivazo. Avotry ny zandary ilay ramatoa sy 20 taona sy ireo olona roa niaraka taminy nisy nakankery ny tao Ambohy Marofotsy dalo ray namony ainy ary 12 Asambelona tao rehefa fandona tamin'ny zandary tao nosy volakely any Anjorobe Alina. Takindreo faisamom-pirenena ny amoahana ho hitan'ny vahoaka ny volavolana teti-bola-panjakana. Ary farany tapa-bolana eo sisa ifamotona amin'ireo tia mikolo vatana ny Canal 7 Events amin'ny alalan'ilay hetsika lifestyle aintato. Ireny loha taim-baovaontsika ampahana amin'ireo vaovaon-tolotra ho anareo izany fa asainao anaraka azy hatramin'ny farany ary afantatra amin'ny vaovao rehetra no manana eo anareo. Vonitrangampiaramonina no isan'ny bantoerana betsaka atao anatin'ireto launina ireto any Mahajanga nahiditra amponja vonjomaika ao amin'ny fonjany Marofoto ny proviseur sy ny secrétaire général lycée Philibert Tsiranana fanaovana kolokolo tamin'ny fanadinana baccalauréat farany teo no voalaza fa vesatra hiampangana azy ireo rehefa avy niakitra teny amin'ny PAC any Mahajanga omaly. Raha araka Laurent Mbavaonay dia mpiara-miasa amin'izy ireo sy lehibena ivitoera mpampianara-panadinana tamin'izany no nitory azy tena amin'ny PAC tao Mahajanga. Fanadihadina.
Nahiditra amponja Vonjomaiky ao amin'ny fonjany Marofoto Mahajanga ny proviseur sy secrétaire général ny lycée Philibert Tsiranana ao Mahajanga. Fanaovana kolokolo tamin'ny fanadina-panjakana baccalauréat no antony. Omaly nandalo tao amin'ny rantsany fitsarana miady amin'ny kolikoly tao Mahajanga ity raharaha ity ka taoriny fianonan'ireo voapanga sy vavolombelona dia izao nalefa any amponja izao izy ireo. Raha araka ny loharam-baovaonay dia mpiara-miasa amin'izy ireo ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana sy lehibe ny fitoeram-panadinana baccalauréat farany teo no nitory azy ireo. Any Miandry Vazo kosa mbola tsy totosatra amin'izao ny fisavana ny tranon'ny Paris Martial mpandrarany omby matiny vonoana tamin'ny fomba feno abibiana ny herinandro lasa teo noho ny tsy fisiany taratasy manome alalana izany. Mbola manjavozavo raha teo hatreto ny marina mahakasika ity raharaha ity, inona nantony namonoana ity mpandraraha ity, iza no namono, inona no anjara asan'ireo nanao fanamiana miaramila tao anatin'ny raharaha hita farany niaraka tamin'ny Paris Martial. Tonga eto Antananarivo nametraka fitarainana enivon'ny HCDDED sy ny CNIDH ary ho any amin'ny firenena mikambana ny fianakaviany manoloana izao raharaha izao. Samba ny vao nisy tranga tahaka izao taty Miandry Vazo hoy ny fianakaviana. Olona miakanjo miaramila no manao fisamborana avy eo miafara amin'ny fahafatesan'ilay voasambotra. Mbola tsy mipotra hatramin'izao ny marina mikasika ny raharaha famonoana ny Paris Martial. Raha tokony tamin'ny alatsinainy teo no natao ny fisavana ny tranony, tsy tontosa izany no ny tsy fisian'ny taratasy manome alalana. Ny nampalahelo dia sy tanteraka le izy satria mbola miandry baiko avy aty ambony ony mandat verbal zany na perquisition verbale avy aty amin'ny ministre ny intérieur, ministre ny justice, ministre ny gendarmerie, ministre ny défense, indrindra fa agny amin'ny farantampony moa zany. Izay zany no nandrasana. De taty aorinan'io kely zany de nisy koa ny teny hoe le colonel mitarika zany hoe andao fa voahidy ao agnatiny Brown procureur le izy satria procureur mbola sy teo antoerana tamin'izay. Ka noho zany omaly larobia zany zay vao tonga i procureur. Ka noho zany ataosika larobia na alakamisy ozy izy zareo ny fisavana. De nandrasanay zany omaly hoe mba échéance hoe ianareo fianakaviana midina amizay fa aty aminay le mandat de perquisition. Omaly moa zany sisy nianso, hatramintsika miteny zao mbola sisy nianso. Ka de mangataka zahay ny hamitorana mazava sara nyty zavatra sy ara-dalàna ty. Indrindra moa zany hoe inona gn'antony tena namonoana feno abibiana ny fianakavianay. Ampatsahivina fa ny alarobia 3 novambra no samborina lehilahy manao fanamiana miaramila teo alohan'ny Braony commune ambonivohitry Miandry Vazo i Paris Martial. Taorin'ny fikarohana dia hita faty tany amin'ny 520 kilometatra mialan'ny Miandry Vazo ny nofo mangatsiaka ny Apitsoniny. Tsy fantatra hatreto ny antony namonoana ity mpandraraha ity hoy hatrany ny fianakaviana. De ny mampalahelo moa zany amizao sy io ihany ny maty fa nisy ihany koa amin'ny commune maromaro. Ohatra am'izany commune Isalo nisy voatifitra koa. Nitro am'izany tagny amin'ny commune Dablava nisy voatifitra koa. De nisy ihany koa tamin'ny commune ny izy aty Manandaza nisy voatifitra ihany koa. Misy taratasy ono any misy narandreo olona vonoana ao anatin'izany koa naran'ny Paris Martial. Izay misy zany zavatra misy. Raha izay nahafantatra an'izany tsy maty zay. Tsy mahafantatra ninona misy zany zay am'izao raharaha zao. Aleonay satria maro ane le olona anatin'izany taratasy zany ony. Tena maro de nandeha nandositra daholo am'izao sy eo antoerana. Fa indrindra moa le mpivarotra omby amin'io district io zany de maro le nandositra fa natahotra am'izany hoe famonoana zany. Maro ny mystère mahakasika ny raharaha hoy ny solontenan'ny fianakaviana. Voatery izy ireo manatona ireo mpiaro ny zon'olombelona sy ireo vondrona iraisam-pirenena miady amin'ny fanitsakitsahana zo ary miantso ny firaisankinan'ny malagasy hiady amin'ny fanaovana tsindry ny madinika. Izay aloha zany de efa nanao fitoriana, nanao fitarainana ao amin'ny
parquet ao Amiandrivazo de tena angatanay misy zany a mba handefasana an'le ST aingana amin'ny fitondram-panjakana zany raha ohatra ka sisy mandat de perquisition zany angatanay ihany koa ny mba hanaovana famohanan'le tragnonay raha ohatra ka sisy zavatra mampiahiahy agnatin'ny tragnonay. Fahatelo efa nanao dingana zay amin'ny ACDD mpiaro ny état de droit sy ny démocratia indrindra fa amin'ny zon'olombelona efa nanatona koa zahay ny transparency internationale nanatona ihany koa hanatona koa zany zahay ny aux Nations Unies mba hisokatra lavidavitra kokoa zany le fiaraha-miasa amin'ny fanadidiana ny raharaha de mangataka re tompoko mba hojerena akaiky zany izahay Amiandrivazo manao ansoava amin'ny malagasy manontolo indrindra isika asimo signana zanaky zana ray miray ndraiky mikaiky anareo rô iaho amin'io raha miseho ao zay ka aminazy igny zany igny signy isika asimo signana na zana ray miray ndraiky avao fa ao koa isika zanaky gn'atandroy satria misy anareo koa ao maty voatifitra ka izy ty resaka mba hifagnomezatagna am'le fitadiavagna marigny. Mitsoka avokoa ireo mpandraharaha ao Amiandrivazo amin'izao fotoana noho izao tsy fandriam-pahalemana izao. Mialainko any an-toerana fa misy lisitra ahitana ny anaran'ireo mpandraharaha kendrena manokana mivezivezy any ho any izay mbola tsy voamarina ny tena fisiny. Miantso ny fandraisana andraikitr'ireo ministera voakasika ny fianakaviana, isan'izany ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, ny zandarimariam-pirenena, ny ministeran'ny fitsarana ary ny fitondrana ankapobeny. Any Anjozorobe avotry ny zandary tao nosy volakely ireo telo mianaka nisy nakankeriny tao ambohy marofotsy 10 andro lasa izay tany zany ihany koa no nahalavo ny iray tamin'ireo jiolahy ary navoasambotra ireo olon-dratsy hafa misy 12 izay voaroroa ny raitsy-kombakomba tamin'ilay asa ratsy nanamafy ny kapiteny izay komandin'ny kompania imerina centrale fa tsitsitsy ny zandary mba hamerenana ny fahalemana any amin'ny faritra ny Anjozorobe. Renim-pianakaviana iray sy ny zanany 10 volana miampy zazavavy kely 14 taona no nalain'ny dalo ankeriny faran'ny volana oktobra teo tao Ambohitsy Marofotsy, commune ambanivohitra Marotsibohy, district Anjozorobe. Naratra nandritra izany ny iray n'ilay zaza menavava saingy tafatsoaka. Mananika ny 10 tapitrisa ariary kosa ny vola no takiany ireo jiolahy tamin'ny fianakaviana. Avy hatrany zandarmaria dia nanao vonjy-taitra sy fikarohana lalina ka afitra soamantsara izy telo miaraka 10 andro taoriany ny nakanakeriny azy. Nisy ny fifandonana teo amin'ny zandary sy ireo jiolahy ka tamin'izany no nahalavo ny iray tamin'ireo olon-dratsy izay fantatra fa namana akaiky ny delila kely. Tafiakatra 12 kosa ny voasambotra nandritra ny famotorana. Mariana fa afitra soamantsara ihany koa ilay ramatoa 17 taona nalain'ny andiadahalo ankeriny tao Antanety-be Anativolo, district Anjozorobe, ny alatsinainy 7 novambra ifo 7 novambra tokony ho tamin'ny 2 ora sy fefany maraina. Maro ireo dahalo no naratra vokatry ny fifampitifirana saingy mbola afaka nandositra na nararoatra ny aizin'ny alina hoy ny fampitam-baovao voaray. Natokony fandraisana andraikitry ny zandarmaria kosa ireo fianakaviana ka tsy nanome vola ireo dahalo raha nitaky 80 tapitrisa ariary izy ireo taoriany ny fakanan-keriny. Nanamafy ny kapiteny komandin'ny kompania imerina centrale fa tsy tsitsy ny zandary mba hamerenana ny fahalemana any amin'ny faritra Anjozorobe. Iverina eto Antananarivotsika raharaha mahakasika ny famonoana ny nasandratra valim-bavaka na imota maty noho ny herisetra natao azy teny Ivato. Fantatra izao fa miaramila 12 ahitana manomboninahitra 4 no nampidirina ponja vonjomaiky azony enjena ireo miaramila rehefa nome alalana fanenjena na autorisation de poursuite ny ministry ny fiarovam-pirenena. Fanampanazava. 10 volana aty aorian'ny trangan'ny herisetra teny amin'ny bany Ivato vao naharenesana toyiny ny raharaha mahakasika ny famonoana ny valim-bavaka na imota
nanome alana ny fitsarana anenjika ireo miaramila ahihana ho voakasika ny raharany ministry ny fiarovam-pirenena. Miaramila 12 ahitana manamboninahitra 4 no niatrika ny fampanaovana omaly na aritra ny fotoana raha ny fampitam-baovao satria na alina aza ny andro dia mbola hita teny an-toerana ny fiara 3 nitondra azy ireo. Samy nanana ny mpisolovavany ireo miaramila ireo. Vokany nahiditra amponjavonjomaika eny Tsiafa Antanimora ary any Ankazobe izy 13 mirala. 12 taona imota ary niaraka tamin'ny namany iray no niaran'ny erisetra ara-batana nataon'ny miaramila saingy tsy avitra ny ainy ny 9 Jona 2024 teo. Nahely tamin'izany fa voasaringotra tamina alatra izy rola ka nanaovan'ny fokon'olona fitsaram-bahoaka. Taorin'ny fijonana vavolombelona nataon'ity namany ity no nahafantarana fa ireo miaramila no nisambotra azy ireo ka nanampatra erisetra tamin'izy roalay. Fatafiditra ao anatin'ny ezaka momba ny ady atao amin'ny tsy fandriampahalemana ny ady amin'ny dahalo. Hoy ny ministra ny fitsarana raha naneho hevitra momba ny resaka famotsinomby izay mahatonga ny veterinera sy ny delege manao fitakiana noho ny naman'izy ireo voaroroy amin'izany. Isan'ny mpiara-mitantana ilay drafy mpiara-miasa amin'ny firenena mikambana momba ny fampandrosoana maharitra ny ministera ny fitsarana ary apetraka ho laram-pahamena amin'izany ny fitondrana tsara tantana, fanjakana tan-dalàna sy ny lafiny fandriampahalemana. Naresaka tao ao ny fitakiana nataon'ny veterinera momba ny amoana ny naman'izy ireo voaroroy amin'ny resaka famotsinomby. Voatsela ihany koa izay ny delege no mitsipaka ny tanana amponja ny naman'izy ireo. Voasaringotra amin'ny fisian'ny taratasy-nombo osika ampiasaina amin'ny omby alatra. Naneho ny heviny momba ireo raharaha ireo ny ministra ny fitsarana ary nanamafy fa efa misy ny ezaka manokana amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Misy ny ezaka manokana atao amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Tanatin'izay zany ny ady amin'ny dahalo ka teo zany zahay nahita sy natsapa fa le resaka ady amin'ny dahalo zany dia tsy maintsy tonga amin'ny resaka ady amin'ny dahalo ambony latabatra satria matoa reny omby reny rehefa nangalarana tsisy taratasy nahazo taratasy tampoka indray rehefa avy eo dia amidy dikan'izay zany misy olona amin'ray tsy kombakomba ihany koa ao ka izay no nahatonga ny naka-fepetra manokana ihany koa ankoatran'ilay ady amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny alatromby zany miditra ihany koa zay amin'ny ady amin'ny famotsiana omby alatra. Arak'ilay teneniko teo hoe mety misy ny manao, mety misy ny tsy manao fa manana fahaleovantenany moa ny fitsarana dia izy no andinika an'izany fa na ny veterinera na ny delege na izay olona mieritreritra zany fa tokony hienon'ny ministera fitsarana dia misokatra izahay zany anatin'izay zavatra rehetrarehetra izay. Mifanindran-dalana amin'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana ny ady amin'ny kolikoly ho iatrany ny ministra Imbikerilaza. Tafiditra ao anatin'izany ny fanabeazana ny olom-pirenena anova toe-tsaina. Laharam-pahamena ihany koa nefa ny fanatsarana ny fonja toy ny fampidirana rano fisotro madio ary ny fanafainganana ny raharaham-pitsarana. Misy ohatra zao ny fampitomboana anisan'ny session cour criminel ordinaire ny cour d'appel rehetra eny eto Madagasikara izao dia miparitaka iraky ny fitsarana ambaratonga voalohany anao an'izany hoe cour criminel ordinaire session anankiroa isaky ny fitsarana ambaratonga voalohany zao no enjehana parapatonga ny vacances judiciaire ary session ny cour criminel spécial mahakasika ny resaka latromby ihany koa no atao ankoatran'ilay fambadianana ny raharaha haingana. Hitantsika ohatra fa ny amin'ny cour de cassation zao taloha 12 ny farafahabeany ny audience ny dossier anaty audience iray amin'izay fa tafakatra 10 zany zavatra zany. Nisy ny atrikasa nampahafantarana ny drafim-piara-miasa amin'ny firenena mikambana momba ny fampandrosoana maharitra. Isan'ny mpiara-mitarika amin'izany ny ministera ny fitsarana izay manome lanja ny fitondrana tsara tantana, fanjakana tan-dalàna sy ny lafin'ny fahalemana. Ho tanterahana hatramin'ny taona 2024 ilay drafim-piara-miasa amin'ny firenena mikambana. Manodidina ny 13,700 tapitrisa dolary eo ny vola ilaina amin'izany ka ny 2,700 isanjaton'izay no efa ao anatin'ny kitapom-bolan'ny firenena mikambana. Izay mahakasika ireny dokam-barotra vitsivitsy ireny famonomboka antsika dia itoy ny fiarahana teknôlôjia ao anatin'ny actu. Mahakasika ny raharam-pirenena efa ny taonany maro izao no nangatahan'ny firaisamonim-pirenena
ny tokony amoana ny volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bolam-panjakana mba ho hitany vahoaka tsy mbola hita sotra mazava nefa izany mandrakandroany fandrirarana trano no hita treto mitaky ny amoana izay volavolan-dalàna izay farany zay aingana ry zareo anivon'ny firaisamonim-pirenena nambarany fa iankina ny ANDB ny firenena izany ka tsy tokony ho tsinotsinoavina mihitsy ry nafaniry sosy dodalajarinjato tsy mazava ny fizotra n'ilay volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bolam-panjakana hoy ireo firaisamonim-pirenena zava-dehibe ary tena ilain'ny olom-pirenena nefa ny mahafantatra mazava ny lalan'ny vola rehetra mihodina ao amin'ny teti-bolam-panjakana mitaky ny amoahana faran'izay aingana ny volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bolam-panjakana araka izany ireo firaisamonim-pirenena fangatanay ny na ny hoe revendication misy nya hoe ataonay hoe oka mba matitra le hoe fanajana ny olom-pirenena eto amintsika oka mba matitra le fanajana le hoe fangarahana sy tamberna andraikitra tsy tokony hoe afenina le hoe projet de loi de finance satria mila mahafantatra sika hoe makaiza ny volantsika atao inona ny volantsika raha napetraka marina io volavolan-dalàna io avoa iapabe maso raha tsy napetraka io volavolan-dalàna io dia apetrao arak'izay farak'izay aingana ANDB ny firenena ny mahakasika ny teti-bolam-panjakana ka tsy tokony ho tsinitsiniavina mihitsy raha ny nambaran'ny firaisamonim-pirenena tsy tokony ho tefy-maika ihany koa ny fijerena ny lalàna satria ankina ny fampandrosoana manontolo mihitsy ilaina ny mametraka izany ara-potoana mba hametrahana ny firenena ho tsara tantana sy anatin'ny mangarahara raha ny nambaran'izy ireo hatrany misy le foto-kevitra lehibe zany hoe ny accès à l'information zay zo anankiray voarakotra anatin'ny lalam-panorenana dikan'io fahazona misitraka ny droit à l'information io dia tsy midika fotsiny hoe omena le izy omena ambany fa omena ra-potoana koa dia zay omena ra-potoana zay midika hoe manam-potoana reo olom-boafidy reo olom-pirenena andinihana ny votoatin'le izy mariana fa ny 3 oktobra taona 2024 no tokony ho tafapetraka mazava io volavolan-dalàna mahakasika ny teti-bola io hatreto anefa mbola tsy nisy fampahafantarana na serasera avy amin'ny tambazotra mihitsy mahakasika ny famoahana izany ho hiatran'izy ireo vao mahakasika ny valanaretina covid ho fiatrena amin'ny fandraisana indray ireo mpizahatany sy ahafahana miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro dia niezaka nampitombo ireo hevitoerana manokana manamora ny fahazoana vaksiny ny ministera ny fahasalamam-bahoaka isany nanaovana ezaka manokana ny any an-tsiranana izay iray amin'ireo toerana mahasarika vahiny eto Madagasikara eo ihany koa ny any Mahajanga ao anatin'ny fahatry université no nohony amaroany mpianatra mandrato fianarana any an-toerana États-Unis amin'ny alalan'ny USAID no mpiray ombinantoka mandray anjara betsaka indrindra amin'ny gouvernemanta malagasy amin'ny fiatrena izao valanaretina COVID-19 izao ka nanamora ny fametrahana ireo hevitoerana ireo tamin'ny alalan'ny fandaran'asa Access. Hatreto aloha raha mita amin'ireo renivohim-paritany hafa dia azo lazaina ho manana tambony amin'ny fanaovam-bakisiny Mahajanga manodidina ny 700 toy izay izay raha ny fanazavany tompon'andraikitry ny fahasalamana eto an-toerana. Ankoatra ny fanentanana efa natao hatramin'ny sy ny fanefitra dia manohana akaiky ny ministera fahasalamana amin'ny alalan'ireo fametrahana hevitoerana fanaovam-bakisiny ny tetikasa Access amin'ny alalan'ny famatsim-bola avy amin'ny USAID. Ho an'ny omaly dia misokatra ho an'ny mpianatra rehetra eto amin'ny université ny Mahajanga ny fanaovam-bakisiny Janssen iarovana amin'izay COVID-19 izay. Zava-misy eto anatin'ny tantanàna ny Mahajanga voalohany aloha ny resahako dia hita ihany fa marisika ny olona satria raha ny dozy ny Janssen avoarainay dia 19 000 ny dozy voarainay ny antou ho an'ny région dia 12 184 no navita an'izay navita ny olona vita vaksiny zany par rapport amin'le dozy dia ny zavatra tsara marihana ho an'ny Mahajanga manokana zany dia efa navita eo amin'ny 9744 izay dia midika izay zany fa marisika ihany ny olona raha eto tampon-tanàna ny Mahajanga fa amin'ireo autres districts zany no somary marisarisa fa eto tampon-tanàna zany dia hita ny favitrian'ny olona mamonjy an'ilay fanaovam-bakisiny. Tonona ampirisika za hoe hanao vaksiny zegny le hoe fiparitahan'ny ty valanaretina ty ohatrany tsy mety milamina dia leleo zany melimely foana amin'izay zegny mba hoe araka nambarandreo mankany izay vita vaksiny zany
io zany efa tsy voatsony mety mararirary kely foana fa vita fiarovana zany dia aleo zany mitandrina amizay zany tsy voa mba iarovana ny tena, iarovana ny hafa, iarovana olona rehetra zany. Androany aho nana vaksiny satria mba androany tonga taty amin'ny toerana ilay mpanentana ara-pahasalamana. Antony tena nanavako vaksiny dia mba iarovana amin'ilay aretina. Nosokafana ihany koa ny ivitoeram-panaovam-baksiny manokana ho an'Antsiranana, faritra isan'ireo mahasarika mpizahatany ka ao anatin'izao fiomanana amin'izao fisokafany sisitany izao dia tonga marobe ireo olona liana hisitraka izay fanefitra izay. Ankaherezina ihany ny vahoaka rehetrarehetra eto ato anatin'ny faritra Boeny mihitsy amin'izay fanaovana vaksiny izay satria hatreto zany dia ny fanaovam-baksiny ihany no mbola fiarovana tsara indrindra amin'ity aretina ity. Raha ohatra ka manao vaksiny ianao tsy midika izay hoe tsy ho voan'ilay Covid fa rehefa voany ianao mba tsy ho hivadika n'ilay forme grave ka hitarika any amin'ny fahafatesana. Amin'ny alalan'ny fanohanana ara-bola sy ara-teknika ataon'ny fandaharan'asa Access tetikasa ara-pahasalamana misitraka ny tohana ataon'ny vahoaka Amerikanina amin'ireo faritra 13 eto Madagasikara dia namoraina kokoa ny fahafahana mahazo ireo vaksiny amin'ny toerana heverina fa tena mila maika izany toy ny eto Diego, Etazonia no manohana amin'ny ampaham-betsaka amin'ny alalan'ny famatsimbolan'i Madagasikara ato anatin'izao fiatrehana ny Covid-19 izao. Manodidina ny 20.5 tapitrisa dolara ny valopina tokana izy ireo hanatsarana ny sehatry ny fahasalamana ka mananjara ao anatin'izay ny fandaharan'asa Access. Ilay namparisika ilay fanaovana vaksiny isy aloha tamin'ny première dose voalohany izay tsy nanao dia tonga amin'izay izao faharoa dia mba nanao koa izay satria fiarovana amin'ny Covid-19 izy mba hialana amin'ilay fianakaviana dia avy eo koa ohatra hoe hanao mission any ivelany ohatra mba misy iraka atao any ivelany izany dia nefa ilaina ilay karaha vaksiny. Nahatonga zany anao izy mba hiaro tena fa tsy faritany coronavirus izay zay nahatonga zany anao. Vaksiny zany mba hiarovako amin'ilay aretina hoavina inona amin'ny aretina. Avy eo zany ilay za mandeha na lavitra na iana dia tsisy ilay problème sakantsakana amin'ilay certificat ndraiky ilay carnet azoko amin'any. Nandritra ny 2 andro dia nitsidika ny fametrahana ireo ivitoeram-panaovam-baksiny tantanan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka malagasy ny pirakitra raha eo anivon'ny maso Amerikanina MG Hayat miaraka amin'ireo tompon'andraikitry ny tetikasa voakasika izay fahasalamana izay tantanin'ny USAID hatrany. Iny koa mitondra antsika ireo vaovao avy any ivelany mitombo fatratra indray tato anatin'ny herinandro izao nisan'ireo olona voan'ny Covid-19 any Allemagne. Mandatra 4 alina ny antotanisa voarakitra tao anatin'ny 420 ora. Manoloana izany nandrefepetra ny fitondra fanjakana anatoerana amin'ny fanentanana ireo mponina ny anaovan'izy ireo vaksiny faran'izay aingana. Tato anatin'ny herinandro dia nitombo be ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus any Allemagne. Miisa 4 alina ireo olona voa tao anatin'ny 420 ora ho nitaditra navoaka ministerin'ny fahasalamam-bahoaka any an-toerana. Mila aminao fitsapana sy fitiliana ny olona iray alohan'ny andehanana any amin'ny tobo filomanosana, trano fisakafoana, fijerena sinema amin'izao fotoana. Manoloana izany, mangataka ny ampitomboana ny fatra fahatelo amin'ny vaksiny hiadina amin'ny Covid tamin'ny OMS, ny ministra ny fahasalamana Allemand ho fiarovana ny androm-ponina. Manentana trano ireo mponina amin'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny coronavirus ihany koa ny mpitondra any Allemagne. Ankoatr'izay, mitombo be ihany koa ny variant Delta any Autriche izay firenena manakaiky any Allemagne. Any ivelany hatrany farina rampitso ilay fiaonam-be iraisampirenena mahakasika ny fifehezana fiovaovan'ny toetrandro manerana izao tontolo izao izay atao any Glasgow. Betsaka ny hevitra samihafa ny votra nandritra ny fivoriana. Nilaza ny andraikina manokana ny fifehezana famokarana entina mpangeja hafanana i Chine sy Etazonia, firenena mpamokatra entina be indrindra maneran-tany. Ny fanenana ny entona mpangenja hafanana no isan'ny antokiray voalohany hiadina amin'ny fiovaovan'ny toetrandro araka ny nivotra nandritra ny COP26 fivoriana iraisam-pirenena miompana amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro maneran-tany. I Etazonia sy Chine aloha hatreto ny firenena mpamokatra entona be indrindra maneran-tany. Nilaza nefa ny rotonta fa samy manao ezaka manokana ho fampianana izany araka izay azo atao.
nametraka 10 taona natokana ampianana ny entona mpangejafanana mihitsy Etazonia mandritry ny fivoriana omaly. Tokony homendanja ihany koa ny famerenana ny tontolo maintso na dia mila faharetana aza ny vokatra teraka izany atraka ny nambaran'izy ireo. Any Afrika kosa lehilahy iray 18 taona no maty tany Tunisia nandritra ny fandona ny mponina tamin'ny mpitandro filaminana nanohitra ny fanokafana indray ny tobo fanariana fako ny mponina Tosfax nanoka raha fanadidina amin'ny antony mety nahafaty io lehilahy io ny fitsarana sy ireo tompon'andraikitra raha toka nisy fandraisany tamin'ny fanapohana bomba an-datsadramaso zany. Natanteraka fitokonana fahobe ny mponina ao an-toerana manameloka amin'ny fiatsika maherisetra nataony mpitandro filaminana. Des milliers de Tunisiens ont fait grève et se sont rassemblés nanao mercredi suite à la fitokonana mort d'un fahobe ireo manifestant. mponin'ny Sfax ao Tunisie taorian'ny trangam-pahafatesana niseho nandritra ny fihetsiketsehana fanoheran'ny fanokafana indray ny toby fanariam-pako ao an-toerana. Lehilahy 17 taona no maty ny talata teo tao amin'ny tanan-dehibe an'ny Agareb nandritra ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana izay nanapoaka bomba mandatsar-dranomaso anaparitahana ireo olona mitangorona. Nanokatra fanadihadiana makasika izany ny fitsarana mba ahafantarana marina ny tena zava-nisy ka nahatonga ity trangam-pahafatesana ity. Nanambaran'ny ministry ny Atany ao Tunisie fa olana ara-pahasalamana manokana no nitarika ny fahafatesany ity lehilahy ity fa tsy misy ifandraisany tamin'ny paikady nampiariny mpitandron'ny filaminana anaparitahana ireo mpikomy. Nataony fitokonana fahobe notarian'ny sendika avoany matanjaka indrindra ao an-toerana itoroana ny fietsika feno abibinana ataon'ireo mpitandron'ny filaminana mifanehatra amin'ireo mpikomy. Nisy ny fandehana tamin'ny alavirana 9 kilometatra mitoroka ny etraketraky ny mpitandron'ny filaminana sy ny tsy fankatoavana ny fisokavan'ilay fanariam-pako saingy ny afara indray tamin'ny fipoahana bomba mandatsar-dranomaso. Voaitsakitsaka n'izo anana tontolo iainana madio sy mendrika honenana ho ireo mpikomy antony izao fandavana izao. Manomboka eto ny tapany fahatelo sady farany ho an'ilay UJT anio anasanao naraka azy hatramin'ny farany hatrany. Tapa-bolana eo sisa ifamtoanan'ireo tia mikolo vatana ny Canal 720 amin'ny alalan'ny hetsika lifestyle and tattoo manana tombo ny mpampiranty mandray anjara amin'ny hetsika satria io no ambom-piaona ny tia mikojakoja vatana. Tafiditra anatin'izany ny musculation, ny fitness ary ny zumba. Isy ihany koa ny trano eva ho antomboka vatsa sy ny piercing ary anasana ireo rehetra mpisehatra amin'izany. Mitatitra ny tsara ho fantatra momba ity hetsika ity ny miaro sorojo ravaka sy misy razava-tsatovo. Omendanja ny tontolon'ny fikojakojam-batana mandritra ny lifestyle and tattoo izay ho tanterahana eny amin'ny plaza Ampefilo ny 5 4 ary 7 Novambra izao. Ankoatra ny varotra fampirantiana ho hita mandritra ny hetsika ihany koa ny torohevitra ara-tsakafo sy ny kotrana. Arak'izany manana tombo ny mpampiranty mandray anjara amin'ny lifestyle and tattoo satria io no ambom-piaonan'ireo rehetra tia mikolokolo vatana. Tafiditra ao anatin'izany ny musculation, ny fitness ary ny zumba. Mbola misy atrany ireo trano eva izay anetanako aloha satria efa vitsivitsy izy ao. Inava ireo zavatra rehetra mety azo isiarana ao anatin'izany hetsika anankiray izany ianareo raha toa ka hoe mivarotra an'ireny karazana complément alimentaire ireny. Rehefa voatsikajy complément alimentaire dia afaka mandray anjara avokoa zany ianareo ny mpivarotra akanjo fitondra mikotrana na resaka zumba io na fitness na musculation dia tafiditra ao anatin'izay hetsika izay ianareo rehetra izay mivarotra an'ireny karazana dietetika ireny na ny sakafo feno moa zany ny fiantso anazy dia asaina ianareo andray anjara amin'ny hetsika ianareo salle de musculation izay te ampafantatra ny tolotra sy ny toerana misy ianareo dia afaka mandray anjara amin'izay trano eva izay amin'ny sarany 200 000 ariary. Amin'ity andiany voalohany ity mampiavaka ny hetsika lifestyle and tattoo ny fisian'ilay fifaninanana meilleure transformation physique. Zany hoe ny fiovam-batanao nandritra ny fikotrananao na nandritra ny nanaovanao régime alimentaire no hojerena amin'izany ka mananika hatramin'ny iray tapitrisa ariary eo ny loka ho azo.
ankasitrahana ny Miss School Shop Madagasikara izay nanohana satria misy ny concours izay ataonay zany amin'io 3 andro io dia ny meilleure transformation physique tsy voatery hoe ho lasa bokona be anao na lasa seka be ohatra indreny anao bodybuilding ireny fa hoe niova ny vatanao na ngeza anao lasa kely na kely lasa ngeza dia zay no jerena ary natao ihany koa moa zany le izy mba ho imotivena ho an'ny olona rehetra zay nahita tombontsoa tao anatina resaka kotrana. Amin'ny maha lifestyle ny tatoa zay isany koa ny trano heva ho an'ny tombokavatsa sy ny persine ary anasana ireo rehetra misehatra amin'izany mba anasongadina ny vokatra sy ny tolotra mampiavaka azy amin'ny alalan'ny varotra fampirantiana tanterahany eny amin'ny plaza Ampefilo ny 5 4 ary 7 Novambra izao. Vaovavy any Tomasina kosa namaly ny fanakianany Solomavomboaka Roland Ratsiraka azy ho manimba ny tontolo iainana ny orinasa mpamokatra menaka hita ao Tomasina renivohitra. Vao maika ampena fivezivezen'ny fiarabe mpitatitra menaka izay miteraka loton'ny rivotra sy fahasimbany lalana ny fampiasana ny pipeline naraka ny fanambarana izy ireo. Tato-baovao mirina tsara ny kasambola mana. Nandiso ny resabe sy antsoantso nataon'ny Solomavomboaka Roland Ratsiraka ny orinasa mpanao menaka hita amin'ny filazana fa manimba ny tontolo iainana ny fisiany fantsona mitondra menaka manamorona ny ranomasina araka ny fanambarana voakan'izy ireo. Ny mifanohitra amin'izay no misy satria alana ny fivezivezen'ny fiarabe izay mety hanimba ny lalana sy andoto ny tontolo iainana no nahatonga ny orinasa anao zao fitaterana menaka amin'ny alalan'ny pipeline izao. Mafy sady lalana ny fametrahana azy satria milevina hatrany amin'ny 2.5 metatra ambanin'ny tany ireo fantsona ireo no sady fantsona manaraka nika farany amin'izao fotoana izao ary voalohany aty amintsika no mampiasa azy. Iena ny fahasimbany lalana, iena ny entona mety andoto ny rivotra. Nandanimbola mandidina 10 miliara ariary teo ity fametrahana fantsona izay mirefy 7 km ity. Isan'ireo orinasa manana sy manaja ny sata ara tontolo iainana rahateo ny orinasa hita izay efa namokatra menaka nanomboka ny taona 2004. Fa notsaroana androany tetsy anosy ireo malagasy namony ainy nandritry ny ady lehibe voalohany sy ady lehibe faharoa. Isan'ireo nitolona ho an'ny fahafanitra ireo ady lehibe roa ireo ny malagasy hoy ny tompon'andraikitra. Nisy ny fametrahana fehezam-boninkazo tetsy anosy ho fahatsiarovana ireo malagasy lavo nandritry ny ady lehibe voalohany sy faharoa tany ivelany. Maro ireo tolona nandraisan'ny malagasy anjara teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Isan'izany ny ady lehibe voalohany ny taona 1470 ka hatramin'ny 1770 sy ny ady lehibe faharoa ny taona 1770 hatramin'ny 1770. Fiadiana ho an'ny fahafahana no nahalavo ireo malagasy tany ampitan-dranomasina hoy ny tompon'andraikitra. Tsara fa maro malagasy nandray anjara tamin'izany ady lehibe voalohany zany teno arivo latsaka kely tao no namoiny ainy tamin'izany ady zany ka dia manana didiany koa tsika mba mahatsiaro azy ireny fa tsy hoe sanatria akory tavela tany lavitra izy ireny dia voadinitsika mba malagasy azy satria raha na malagasy any koa latsaka mitovy amin'ireo rahana veronatany samihafa izay niady fa ny fahafahana. Notontosaina androany ny fametrahana fehezam-boninkazo ho fahatsiarovana ireo malagasy namony ainy nandritra ny ady lehibe voalohany sy ny ady lehibe faharoa. Vao makasika ny fianaran-tsoa kosa ho famahana ny olona mponina any an-toerana amin'ny fisian-drano dia napakevitra amin'ny fitram-panjakana fa andatsaka orana ofisialy nanomboka androany hatramin'ny Rafakampitso ny fahasimbany fahary izay fitarizan'ny rano ao fianaran-tsoa no antony tsy mampisy rano any an-toerana. Mandeha lalandavitra mihitsy miaraka amin'ny fiara vao mahita rano azo alaina. Misy ihany koa ireo vahaolana antoniny ezaka sy lavitrezaka no manonteny ny ministeran'ny rano sy ny JIRAMA ho an'ny voaka amin'ny fianaran-tsoa. Fanampanazavana. Nanomboka ny volana Oktobra lasa teo no ritra ny farinan-tarabiby izay mamatsy rano ny vahoaka amin'ny fianaran-tsoa. Tsy nisy rano intsony tany an-toerana ary voatery mandeha lavidavitra miala ny tanàna vao mahita rano azo antsakaina hosotroana sy ampiasaina ao an-tokantrano. Vahaolana foezaka nataon'ny JIRAMA sy ministeran'ny rano ny fandefasana fiarabe nitatitra rano nainga avy teto Antananarivo sy Mahajanga ary Tomasina. 20 metatra toratelo isaka ny fiarabe izany. Teo koa ny fametrahana ireo bombonina misy 20 aneran'ny tanàna na fianaran-tsoa. Ankoatr'eo dia napakevitra ny fitondram-panjakana fa handatsaka orana artifisialy. Vokatry ny fitiliana izay efa andro maromaro no natefasana an'io commande io dia le 11, 12, 13 zany hoe androany
rapitso sy afaka pitso dia hita hoe favorable ny manao mantatsaka orana zany hoe pli provoqué moa zany lazako azy tsy azo atao io raha tsy misy condition favorable nohony zany a dia efa nahazo nisy commande zany natao ny aéromarine no anao an'ilay opération engany androany rapitso afaka pitso amin'ireo nuage précipitable zay ao amin'izao fotoana zao mba ho tanteraka zay zavatra zay raha ny amin'ny lafiny matériel zany dia efa feno fepetrana azy rapitso tokony tifitra an'io ny aeroplane zany eo amin'ny abakabaky ny tanànan'ny Fianaratsoa ary engany mba moka vokatra zany satria io resaka probabilité foana koa io na zany tsy zany ary resaka probabilité no resaka fandatsahana orana zany en parallèle amin'izay zavatra zay miaingeto zahay zao andeha hoany satria noararaotina koa ny laky ny antarabiby izay vokatry ny fahasimbany tontolo iainana moa dia fatototra dia mandeha ny curage indray fiaraha-miasa miaraka amin'ny gouvernorat zay efa mandeha sur place dia hijery maso an'izay zahay mesure heverina zay rotina amin'izao alohan'ny latsahan'ny orana zany fahatelo ny ekipa ny Jirama koa dia nanao prospection hoe aiza no toerana hafa afahana manao mijery rano ambanin'ny tany ny camion anao forage koa zany en même temps dia efa déployena bakany Fianaratsoa zany vaoloana rehetra zany no nitapahan'ny gouvernemanta mba amonjena amin'izao vokatry ny maintany ny tranga ao anatin'ny tanànan'ny Fianaratsoa zao. Vovotsira no latsaka eny anabakabaka avy eny ambony fiaramanidina raha nambarany teknisianina avy amin'ny météo. Nisy koa nefa ny vahaolana antony ny ezaka sy lavitrezaka ho amin'ny Fianaratsoa hiatrena ny haintany sy ny tsy fisian-drano. Manodidina 10 miliara ariary eo ny teti-bola no laninao amin'izany. Ny ezaka anton'ny ezaka ihany koa iarahana miasa miaraka amin'ny ministère dia ny fametrahana barrage zany rehaussement zany ny barrage etỳ amin'ny renirano Ankidouna ihany koa zany no anaovana an'izy io ary indrindrindrindra dia ny fanatsarana sy ny fametrahana ny captage zany avy aty amin'ilay renirano Matsiatra zany no eritreretina ametrahana ny captage ny rano avy eo amin'ny renirano misy mazava ho azy ny fanadiovana ny rano io sy ny fitaterana azy etretỳ tanànan'ny Fianaratsoa efa mandeha ny appel d'offre ny travaux génie civil ihany koa ny aty amin'ny Ankidouna zany efa tafapetraka soamantsara dia mandeha ihany koa ny appel d'offre zany amin'ny équipement hydraulique amin'ny barrage aty Ankidouna ho tanterahantsika ao anatin'ny fotoana fohy zay asa fanatsaran'izay zany mba hamahana tanteraka ny olana eo nivon-drano zany eo amin'ny tanànan'ny Fianaratsoa. Miankina amintsika olombelona ihany ny tena vahaolana araka ministra ny rano ka nanentana ny rehetra mba hikajy ny tontolo iainana indrindra fa ny fanakanana sy fitorohana an'ireo olona mandoro ala na inona antony na inona antony. Eto Antananarivo mahakasika ny tontolo iainana ankoatra ny aloton'ny rivotra amin'izao fotoana dia miparitaka etsero ny fako maro olakan-drano tsentsy fako. Fako izay miainga avy any tokantrano ny ankamaroany azo fezina nefa izy ireny ary efa azo avadika ho zezika koa sy ho angovo ireo fako any tokantrano ireo. Efa misy eto amintsika ny fitaovana ahafana manodina fako ho zezika na azona angovo. Fanadihadina. Mila fezina ny fako mba hikajiana ny tontolo iainana. Tsy tokony ariana eny rehetra eny ireo fako ao an-trano fa azo atao tsara madika azy ireny ho zezika na azona angovo. Toy ny vokatry ny ONG Positive Planète hita etsy amin'ny fokotany Akazomanga avaratra Andraharo. Ny voalohany dia ny fanodinana ny fako avy ao an-dakozia, izany hoe ireny hoditra legioma sy hoditra voankazo na ambin-tsakafo ireny izay avadika ho zezika, compost moa ny ahafantarantsika anazy. Dia ny faharoa ny fanodinana ny vovoka charbon ho charbon écologique. Dia ny fahatelo ny fanodinana ny carton, ny baoritra zany sy ny taratasy ho avadika ihany koa ho angovo mamokatra
hafanana sy afaka andrahoana sakafo ihany koa. Izay zany no anombohan'ny RFD azy. Kanefany irina hoe hihitatra amin'ny fanodinana karazam-pako hafa sy teknika hafa ny RFD rehefa mahafehy an'ireo anankitelo voalohany anombohantsika azy ireo. Ny RFD no hitantana ity fotodrafitrasa izay notohanan'ny AFD sy ny Fondation Suez ary ny région Île-de-France ity. Anampy ny vola miditra amin'ny RFD izany ary hiteraka vokatsoa toy ny fahadiovan'ny tanàna. Ny tanjona ao anatin'ny fanodinana mantsy voalohany indrindra dia ampivelarana ny asan'ny RFD izay ny andraikitra namena azy tany am-boalohany dia ny fanadiovana ny tanàna, izany hoe ny fikirakirana ny fako, ny fifehezana ny fako eny anivon'ny fokontany. Fa amin'izao zany rehefa manao fanodinana fako zareo dia inoana fa anampy amin'ny fidiram-bola ny rafitra RFD izay vola azony amin'ny fivarotana an'ireo fako avy nahodintsika ireo. Dia ny fahatelo dia hoe anjara birikintsika amin'ny fikajiana ny tontolo iainana zany ny fanodinana ny fako mba tsy paritaka eny rehetrendry ny fako ireny. Fokontany efatra eto Antananarivo renivohitra no efa ahitana ity fotodrafitrasa fanodinana fako ity dia ny Ankazomanga Avaratrandraharo, Amboditsiry, Manjakaray 2C ary Ambatomainty. Ny amarantsika ny fiarana Tomazara dia mifamina vinana ny toetry ny andro ho an'ny rampitso. Araky ny voavinavinatr'izay dia hita ho niakatra kokoa ny maripana tao anatin'ny andro vitsivitsy izay ary mbola hitoetra amin'ny farany andro izany. Ny any amin'ny faritany antsiranana izao dia ho tonga hatramin'ny 4.3 degré Celsius maripana ambony indrindra. Any amin'ny faritry Diana Ratoka 3.20 sy 4.20 ny ambany indrindra amin'ny faritry Diana sy ny faritry Sava. Ho an'ny faritany Mahajanga 7.3 degré Celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Sofia. Ifandimina sy masoandro amin'ny faritry Boeny sy Melaky ary Betsiboka isy orana manify kosa zany tolakandro any amin'ny faritry Sofia. Ho an'ny faritany Antananarivo voalaza ho anorana ny amin'ny faritry Vakinankaratra sy Tasy ny Takariva, ny maraina kosa zany amin'ny faritry Bonglava. Ifandimina sy masoandro eto amin'ny faritry Analamanga efa tafakatra 4.3 degré Celsius ihany koa maripana ambony indrindra any Bonglava. Faritany Fianarantsoa ifandimina sy masoandro amin'ny faritry Moromani, Vatovavity Vinany ary isorana kosa ny Takariva ny faritry Matsatra ambony sy Orombe ary Atsimo Atsinanana 5.3 degré Celsius maripana ambony indrindra voavinavina ho an'ny faritry Orombe. Faritany Toliary farany dia manodidina ny 5.3 degré Celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Menabe Ratoka 3 sy 1.3 zany amin'ny faritra Androy sy Anosy ary Atsimo Andrefana. Ifandimina sy masoandro amin'ny faritra Androy sy Anosy ary Atsimo Andrefana. Menabe kosa dia voavinavina ho iserika manify ny Takariva. Zay marina ny fiarana nankasitrahanay ny fiaranao taminay hatramin'ny farany ary mbola nasananao araka ny fandarana eto amin'ny Dromine. Metraka manam-peona kosa zay ho amin'ny le JT raha mpitsondray nomboka amin'ny fito rasasany. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Liberator nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Liberator, les sardines namitiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur.
misy iporeminadoly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tolondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Aza ao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona, tsy antery ary antsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.